Dia faly miarahaba antsika rehetra izay manaraka an'izao fanentanana hoentina amintsika izao moa izany mazava ho azy eto amin'ny manoloana ny lapan'ny tanàna eto Toamasina no misy anay amin'ity braderie ny Paka ity izay efa hifarana amin'ny rahampitso moa izany mazava ho azy izy ity izay anasana antsika rehetra rehetra hatrany fa mbola tsy tara ianao raha ohatra ka izao vao andeha mba hitsidika kely aty. Dia ny toerana misy anay io izao dia eto amin'ny stand 22 21 misy anay izany amin'izao ora sy fotoana izao amin'ireto toerana misy an'ireto akanjo tsara be maro loko samihafa azo isafidianana reto misy ho an'ny ankizy, ho an'ny tanora, ho an'ny vehivavy, ho an'ny lehilahy, ho an'ireo ray aman-dreny be efa nahazoazo taona, samy mahazo ny anjarany eto daholo tsika rehetra rehetra. Dia ny zavatra azo ambara ao anatin'izay, ao izy ireo amin'ny vidiny mirary dia mirary, misy ny amin'ny 1000 ariary, misy ny amin'ny 5100 ariary, fa ho an'ireo le hoe ataona commande tokana kosa indray na hoe ireo le natao hoe tena nisy zavatra nampiavahana anazy dia mazava ho azy dia amin'ny vidiny 2250 ariary zany no hividianantsika an'izay. Afaka manao commande ianao zany ao anatin'izay hoe inona ilay karazana sarisary kely tianao atao amin'le t-shirt na le polo na le jogging zay tianao atao amin'le izy fa dia azona ry zareo atao zany izay dia avy eo livren zareo aminao ny entana rehefa ohatra ka vita zay commande-nao izay moa zany mazava ho azy. Dia tahaka an'izao zao efa anaovako zao zany aloha zany efa santonany amin'le vokatra ato tsy hoe akory hoe efa lasako daholo izy rehetrarehetra fa zay ny anasanantsika hoe tsy laniko izy rehetrarehetra ao fa diso tsara be daholo dia za indray ara ny sahirana be ny safidy tao fa tongavy ianareo maka ny anjaranareo fa efa miandry anareo ao ny anjaranareo e, tsisy very anjara zany ao. Dia hitanareo amin'izao moa zany le hoe akanjo le somary novaina kely le hoe somary spécifiena zany dia io zany arak'izay tiantsika ny anaovana anazy. Hitanareo amin'izao ty zao tena hoe natokana ho an'ny Tamatavy manokana mihitsy zany zao ohatra li satria tsika moa zany zao eto amin'ny faritra Atsinanana eto Toamasina mazava ho azy zany fa dia izay no entin zareo amintsika ao anatin'izay. Dia asaina zany tsika ho amin'ny androany sy ny ho an'ny rahampitso mbola tsy tara ianareo afaka mamangy tsara ny toerana misy ny stand 21 22 ahitanareo an-dry zareo ao anatin'izay ao anatin'ireto akanjo mahafinaritra be reto izay azontsika isafidianana tsara hoentina mianjaika fety dia na vita fety koa ara mbola azo anaovana foana ilay akanjo fa tsy hoe vita fety dia ariana fa na atao anaty armoire fotsiny fa mbola azonareo anaovana mandava-taona indrindra ao anatin'ity taona 2023 ity ka manasa antsika ara tongava daholo.